Dimy taona ny rahadalana sy nikojakojana ny moteranao samy solobe oririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koréana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Samsula manolotra anao ny Logité. Technospark 5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny Logité. Techno, expect more. Niveau d'habit en boîte Bravo. Mora karakaraina. Mety amin'ny karazan-tsakafo rehetra. Matsiro. Savony Savim. Malefaka. Manadio. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Efa litafona aminao indray amin'ity takariva ity ato anatin'ny fandaharan'ny sampana fampalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Dreaming ny Logité no arahanao ary dia avy hatrany irotsotsika ireo vaovao isan'ny arahanao amin'ity androany ity. Nolavy ny fitsarana tao Kempton Park ny fangatana famotorana vonjimaika nataony mpisolo vava n'ireo olona 3 tazoma ao Afrika Atsimo no nirara volamena 7,5 kilao. 12 isanjato ny olona izay nanova ny Transparency International fanadihadiana no nilaza fa tsy mangarara ny fitantanam-bola nandritra ny krizy tsy ampy ny fanatanterahana ny asa sy ireo fampanantenana izay nataony fitondram-panjakana raha ny tatitra izay fanadihadiana izay hatrany. Iroso lalindalina kokoa amin'ny fitakiana ireo tampokarama tsy indray sy nandritra ny amehana ny eo anivon'ireo paramedikaly dia izy ireo izay nanambara ihany koa fa itoy ny fitokonana na dia efa misy aza ny fampiantsoana ny fanjakana n'ireo paramedy andray an-tanana ny marary ny Covid-19. Mitaky ny andoavan'ny fanjakana ny fanampiana mpanantenain'ny fitondrany ireo mpampianatra firama manerana nosy tsy ampivelomany intsony ny karama izay antsoroany ray aman-dreny raha nambaran'izy ireo. Notoloran'ny filoham-pirenena mari-pakasitrahana manokana ireo mpianatra 12 mendrika indrindra tamin'ireo fanadina-panjakana ny taondasa nandritra ny lanonana izay natokana ho azy ireo ary notontosaina teny amin'ny lampam-panjakana teny Iavoloha tamin'ity androany ity. Ireo no vaovao isan'ny arahanao manasanao aritra ijery izany hatramin'ny farany. Nolavy ny fitsarana tao Kempton Park ny fangatahana famotsorana vonjimaika nataony mpisolo vava n'ireo olona 3 izay tazona ao Afrika Atsimo no nirara volamena 7,5 kilao vesatra roa no hiampangana ireo olona voaroa ireo eo ny fanondranana antsokosoko ny arena sarobidy ary ihany koa ny fandikana ny lalàna ny fahajeranana ao Afrika Atsimo andala-pandiniana kosa ny fangatahany Madagasikara tamin'ny alalan'ny ministeran'ny raharaham-bahiny ny famerenana antandrazana an'ireo volamena sy ireo olona 3 izay voapanga ao Afrika Atsimo ireo raha ny fanambarana ataon'ny ministeran'ny raharaham-bahiny arahantsika tahaka izao. Omaly vao narene sambaovao mikasika ny raka-taona ny Afrika Atsimo izay taria ministry ny raharaham-bahiny ireo delegasiona malagasy nigadina tany antoerana ny fiandohany ity herinandro ity. Voalaza tao anatin'ny fanambarana fa mizara roa samihafa ny asa iandreketan'ny fitsarana afrikanina tatsimo momba ny nahatraran'ireo bolongambolamena milanja 7,5 kilao nisy nanondrana antsokosoko. Voalohany amin'izany ny fanadihadiana ny fangatahany fitondram-panjakana malagasy amerenandreo volamena eto Madagasikara miaraka amin'ireo olona 3 voasarindrotra ao anatin'izany. Amin'ny alalan'ny fampiarana ny fifandraisana iraisam-pirenena no anatanterahany io fangatahana io ary tsy mbola nahazo ombaliny hatreto. Ankilany kosa dia ny raharaham-pitsarana izay nahemitra fanondroany ho amin'ny 1 febroary raha tokatokony ho natao ny 5 janoary sy ny 12 janoary rehefa nisy fiemorana ihany koa.
tamin'ny alalan'ity fanambarana ity ihany no nahafantarana fa tsy naomby ny mpisolo vava mikasika ny fangatahana famitsorana vonjimaika ireo olona telo voalaza tetsy aloha no lavy ny fitsarana tao Kempton Park izany. Vesatra roa no anenjehany Afrika Atsimo ireo voapanga ireo dia ny fandikana ny lalàna ny faditseranana ny antoerana sy ny fanondranana arena sarobity antsokosoko. Miazakazaka ihany koa ny fivoaran'ny raharaha eto Madagasikara mikasika ny fanadiadiana andreo olona manana fifandraisana mivantana na ankolaka amin'ity raharaha ity. Isandreo voantso teny amin'ny toby Ratsimandrava Omaly ihany koa ohatra ny tale jeneralin'ny ACM. Ny sekretera jeneralin'ity antokondraharaha ity izay efa nampidirina amponja eny tsy afara tsy aivina. Nampiantso mpanao gazety io hariva io ny filoham-pirenena Andrajoela teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloana natanterahana izany ary dia hoarahantsika avy hatrany ato anatin'ity vaovao ity ny andindininy. Raha ny fampiatsoana io arivo io dia ny filoham-pirenena no tokony tafatafa tamin'ny mpanao gazety teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha. Saingy ny talen'ny kabinetra ny fiadidiana ny Repoblika Lovasinirina Ranoromaro no nitatitra sy nanome fanazavana mahakasika ireo trangan-javatra nampiayay sy nampikorotan-tsaina ny vahoaka hatramin'ny atombohan'ity volana Janoary 2024 ity. Isan'izany ny lafiny ara-politika tsy anatin'ny fandaharam-potoana fohy ezaka ny fiadidinan'ny Repoblika ny fanovana ny governemanta. Eo amin'ny lafiny ara-pahasalamana kosa indray tsy hisy ankoa ny fiverenana amin'ny fihibohana no amafisy ny talen'ny kabinetra fa tsy misy atahorana ny mety partan'izany eto amin'ny firenena raha oharina amin'ny any ivelany. Diso araka izany ny feo miely fa hiverina amin'ny fihibohana indray isika eto Madagasikara. Misy ny fitaintainana izay tsapa tokoa eny anivon'ireny fiarahamonina ireny manoloana ny fiakaran'ny tahan'ny olona izay mitondra ny valanaretina ity amin'ny faritra sasatsasany eto Madagasikara. Kanefa raha mitahany any ivelany isika amin'izao fotoana izao dia azo lazaina fa tsy anisan'ireo firenena izay atahorana isika ary tsara ny manamarika itony fa hatreto dia disy tanteraka tsy mitombina ny filazana fa hiverina ao anaty confinement isika. Fa dia famelezana vaovao tsy marina izany ary resaka ezahana aparitaka mba anakorotanana ny saim-bahoaka. Ahitana ihany koa isika mba hiezaka ny tsy hamory olona be loatra ary indrindrindrindra ny hanaja ny fipetraka rehetra izay efa napetraka hatramin'izay. Ary efa nandraina ndraiky moa ny fitondram-panjakana sy ireo ministera voakasika an'ity valanaretina ity ary tiana raha teo ny mampatsiahy ombenombieny fa isika dia efa manana ny tambavy CVO sy ny gélule CVO plus izay vokarintsika eto an-toerana ary efa nafahantsika nanapirofo fa mahasitrana ny aretina Covid-19 ary indrindrindrindra mampiakatra ny hery fiarovana ny vatan'ny tsirairay avy. Ireo fepetr'ireo ihany no afahantsika miaina milamina sy ankahalalahana eto Madagasikara. Toy ny ilay fandrana volamena any Afrika Atsimo kosa indray nanambara ny filoha tamin'ny alalan'ny filohan'ny kabinetrany tsy sindra foany ireo izay tratra manao izany sy nanome toromarika ny anjehana ireo izay voaroiroy na dia ny tompona ndraikitra ambony aza no tratra ny filoham-pirenena. Napetraka ny ANAF eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika raha voaloha no raisy ny ANAF ity raha farany 7.70 kilao ity. Rehefa miroso arak'izany araka hitanareo izay misy ny communication nataony teo anivon'ny ministera fa ny fifampiresahana dia efa miroso eo anivon'ny ministera rarambahiny sy ny tompona ndraiky any Afrika Atsimo ny amerenana tanindrazana ireo volamena ireo sy ireo olona telo voatazona any Afrika Atsimo mba ampiarana ny lalàna eto Madagasikara. Tsy ekera ihany koa ny endrika fanotokadonana ny vaovao izay ahena mikasika ity raharaha ity. Isan'ny nasiana resaka ihany koa ny vidim-bary ho avy amin'ny 12 Janoary izao ny vary 7,000 taonina nafarany fanjakana. Misy ireo manageja vokatra mba hakana tombony avy eo sy ny mpanararoatra ho entitra araka izany ny fanaraha-maso azy ireo. Amidy amin'ny vidiny 500 sy 500 ariary ny kapoakan'ireo vary andrasana tsy ho ela ireo. Ankoatra ireo anefa nambarany talen'ny kabinetra fa ampahafantarina tsy ho ela ny PEM aorian'ny atrikasa amin'ireo sehatra voakasika.
fa nandray fanapa-kevitra iroso lalindalina kokoa amin'ny fitakiny ireo tambikarama tsy noraisiny izy ireo nandritra ny ameana ara-pahasalamana ny avy eo anivo ny paramedy tokony izy ireo raha toka tsy mbola mivaly araka ny voalaza ao anatin'ny taratasy izay nalefan'izy ireo eny amin'ny ministera tompona andraikitra ny fangatahana tambikarama izay efa tokony noraisiny izy ireo nanomboka ny faharoapolo ny volana martsa roapolo sy roa arivo hatramin'ny 3 novambra roapolo sy roa arivo teo fanampanazavana entiny iaina Rabarisoa sy Rivinirina Tekaleo. Araka ny voasoratra ao anatin'ny taratasy izay nalefa ny paramedy eny amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izay tompona andraikitra voalohany tsy andefitry intsony izy ireo fa iroso amin'ny fitokonana amin'izay raha mbola tsy voalohany tambikarama izay efa nanaovana fitakiana ombienombieny hatramin'ny andohan'ny fahamiana ara-pahasalamana sy ny hafarany teto amin'ny firenena mbola tsy nandray izany tambikarama izany ireo mpiasan'ny fahasalamana ireo raha ny nambarany. Voalohany indrindra aloha tsy maintsy mbola misy mifanka-kevitra izay ho ataonay amin'ireo mpitarika rehetra any amin'ny faritra satria tsy izahay irery akory no mitarika an'izao hetsika izao fa misy mpitarika isam-paritra rehefa miandry ny toromarika avy aty ny any amin'ny faritra. Faharoa arakaraky ny réquisition zany hoe lalam-panjakana mivoaka eo hoe misy ve ilay lalam-panjakana raha misy ny lalam-panjakana dia azadiny fa natao anaraka an'izany ny olon-drehetra eny fa hatramin'ny fanjakana ary ao anatin'io lalam-panjakana mahakasika ny réquisition io dia tereny io lalàna io fanjakana andony indemnité de réquisition zany hoe na zay anatona ny rafy mpitsarany itaky an'izay zona izay na zay iziriziry ao anatin'ny fitokonana. Ny IEC na ny indemnité d'éloignement spécial sy ny IR na ny indemnité de réquisition ireo no fantatra fa tokony hositrahan'ireo mpiasan'ny fahasalamana ny asa sy nampiasaina nanomboka ny faharoapolo ny volana martsa hatramin'ny 3 novambra roapolo sy roa arivo noho ny fiparitahan'ny valanaretina COVID-19. Nataon'izy ireo ny fitakiana nandritry izay fotoana izay saingy mbola tsisy valy ny 3 volana atyorina izao. Ny zavatra horesahana sy ny tokony ho takiana mandritra an'izany fivirimbe izany moa dia ireto teboka manaraka ireto. Voalohany indrindra dia ny IES na ny indemnité d'éloignement spécial izay efa didy mpitondrana nivoaka tamin'ny taona 17 sy 2 arivo nefany ankehitriny dia mbola amanarivony ireo paramedy sy ny sitraka an'izany IES zany hatramin'izao. Manarak'izay ny indemnité de réquisition ny raha antsika nahita ary ny raha antsika niaina teto amin'ny firenena fa réquisitionné mpiasa amin'ny ministera amin'ny fahasalamana rehetra nanomboka ny 20 ny volana martsa hatramin'ny 17 ny volana novambra roapolo sy roa arivo araky ny lalàna 720 ohatra 520 dia tsy maintsy mandoa ny antsoina hoe indemnité de réquisition izay nanao an'izany réquisition zany koa takinay ny anefana ny zonay mialohan'ny idirana ao anatin'ny réquisition manaraka satria efa manomboka mananotanina ndray ny réquisition manaraka vokatry tia coronavirus izay miakatra dia miakatra tia amin'izao fotoan'izao. Andrasana araka izany ny valin'io fitarainana natao tamin'ny alalan'ny taratasy natolotra ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka io. Raha tsy misy valiny izany dia vonina ny avy eo anivon'ny paramedy iroso amin'ny fitokonana. 12 isanjato ny olona izay nanaova ny Transparency International fanadihadiana no nilaza fa tsy mangarahara ny fitantanam-bola nandritra ny krizy tsy ampy ny fanatanterahana ireo asa izay nampanantenainy fitondram-panjakana raha ity tatitry ny fanadihadiana ity no hojerena ny 20 isanjato ny olona izay nanambara fa voaitsakitsaka ny zo sy ny fahalalana iteny tamin'ireny fotoana nisy ny COVID-19 andiany voalohany ireny isan'ny voaresaka nandritra ny tatitra ihany koa ny momba ny krizy ara-pahasalamana farany teo fa misy ihany koa ny fanitsakitsahana andraikitra ka dia nahatonga ireo solombam-bahoaka tsy nahazo sehatra nandritra izay krizy izay. Pierre Dine Razafin-Dramana sy Dolphe Farakotondray no mitondra ireo rehetra ireo. Nasehony Transparency International tamin'ny alalan'ny fanadihadiana nataony mahakasika ny fiatrehana ny krizy ara-pahasalamana teo fa maro ny fepetra noraisy ny fitondram-panjakana saingy tsy tanteraka ny ankamaroan'izany ary tsy mifanaraka tamin'ny zava-nisy. Nasongadina tamin'izany raha ny Tetoana Lamanga
ny fizarana fanampiana samihafa sy ireo arovavaorona nampanantenaina ho iatrany ny tatra izay navoaka ny Transparency International izay tsy nandeha tamin'ny laoniny. 12 ny olona izay nanaovana fanadihadiana izao no laza hoy ny tatra izy ireo fa tsy mangarahara ny fitantanam-bola tamin'ny ankapobeny. Fepetrana ambaran'ny Transparency International ihany koa fa anisany nokian'ny olona ny famerana anio hevitra mahatratra 3.5% izy ireo no laza izany raha araka ny tatra voaray hatrany ho an'ny teto Analamanga manokana. Taoriana izay koa hoe nahafapohan'le olona ve ny fanatanterahana le fanapahan-kevitra dia anisany valo fanadihadiana izay navoaka zany zao ohatra hoe afapo le olona tamin'le fanapahan-kevitra fa tsy afapo le olona tanatin'ny fanatanterahana. Anisany zany ohatra le hoe isan'ny voalohany amin'izany resaka tosika fameny sy vaditsindry zao fanatanterahana indreny zany tena avo be tsy fahafapon'ny olona tao anatin'le izy. Eo ihany koa le resantsika hoe plan Marshall le hoe tetikady apetraka fitondram-panjakana entina narenana ny toe-karena amin'ny alalana fananganana foto-drafitrasa. Le fanantaniana ny olona dia afapo izy tamin'le hoe tsara le mametraka plan Marshall fa le fanatanterahana zany tsy nahafapohan'ny olona. Eo ihany koa le resaka tsena mora dia eo ihany koa le fizarana masika maimaimpona tabatapaina be moa tamin'ireny le hoe masika 5 millions de masika zarena maimaimpona tsara le ide fa avy le fanatanterahana tsy nahafapohan'ny olona. Anisan'ny fatohan'ny fanadihadiana nataon'ny Transparency International ihany koa ny tamberinandraikitra nataon'ny solombavam-bahoaka nandritra ny krizy ara-pahasalamana ny olom-pirenena izay nilaza fa tsy afapo tamin'ny firotsahana antsehatra izy ireo tamin'ny fanapahan-kevitra hitantanana ny krizy Covid-19. Maro ankora ny fanazavany no ny salovana andraikitra. Fa ny tsara marina ihany koa anatin'le izy hoe nisy fanontaniana napetraka zany amin'ny lafiny hoe tamberinandraikitra satria misehatra amin'ny resaka miezaka mametraka ny resaka tamberinandraikitra nivon'ny antemeram-pirenena ihany koa ty tetikasa ity. Rehefa nanontaniana ny olona zany hoe afapo ve ianao tamin'ny firotsahana implication an'ireo solombavam-bahoaka teny amin'ny toerana izay nisy anareo dia ambany ty ambany fahafapon'ny olona zany hoe ny serasera izay ataon'ny solombavam-bahoaka zany nanontaniana hoe nahafapoanareo ve ny serasera. Misy ary ireo olona tsy mahafantatra akory hoe député eto amin'ny faritra misy anay ane raha aniny tsy fantatry ny olona akory hoe izy zany député zany. Tany Matsaitrambony sy Analamanga ary Antsinanana no nanaovan'ny Transparency International fanadihadiana mahakasika ny krizy ara-pahasalamana nanomboka ny volana Martsa ka hatramin'ny volana Oktobra 2020 lasa teo tetikasa izay sahana ara-mara. Ny fiakaran'ny vidim-bary no mahatonga ny entana eny an-tsena hiakabidy avokoa tamin'ity volana ity raha ny fanazavan'ny pay toe-karena ahina irongatra ny tsy fandriampahalemana no ny tsy fampiny fa efa mividy ny tsirairay vokatra io vahaolana naroa sy ny ampitombona ny vary afarana izay ampienana ny vidim-bary eto atoerana fa ihany koa ny jereny fitondram-panjakana paikady maharitra hanatsarana ny sosialim-bahoaka tsikatra tamin'ity herinandro ity fa niakabidy avokoa ireo enta madinika eny an-tsena eny. Dia rahantsika ny fanadihadiana entiny mpiadiana zavatra manana sy Dolfa Rakotinainy. Tsy mbola nahitana fidina ny vidim-bary hatreto roa herinandro izay 700 ariary 700 sy 700 ariary ny kapoaka. Ankoatra ny vidim-bary dia niakatra ihany koa ny legioma izay fiakarany eo amin'ny 500 ariary ka hatramin'ny 1000 ariary. Miankina amin'ny entana ilaina ny fotony no ampienana tsy ny vidin'entana raha ny fanazavany ireo mpivarotra. Ny soflera zao 3,000 dia ny brocoli koa 3,000 dia taloha toa ny 2,000 dimanjato sy 1,000 dia brocoli 2,000 dia poireau 5,000 amin'ny paquet 9,000 sy 2 alina ndray entana. Dia betravy 7,000 sy 2 alina ndray entana dia 3,000 ny kilao. Le nanomboka tamin'ny talolohan'ny fety tsisy rano dia maina daholo ny anetsa dia tsy tokony ohatrany zao zany be an'ireny fa tokony fa vetiny eo ireny. Gony alina sy raha hetsy ny gony. Ary ny kilao? Kilao amidy mora. 900 sy 1,000 dia 500 sy 1,000. Taloha 700 800 mandeha. Ny akabidy ihany koa ireo pitsopitso ny ilaina andavanandro taorian'ny fety, ny iray litatry ny menaka izay lasa 1,000 ariary, savony sy ny maro hafa hatramin'ny biscuit. Ankoatra ny vary manahoana vidina menaka sy
ilay zavatra ilaina andavanandro miakatra daholo mihitsy satria menaka koa lasa niakatra menaka madio zao le avy amin'ny vraky reny 7,5 litatra taloha 2,5 7,5 biscuit koa niakatra varotra ny menaka sy le pepena ilaina andavanandro no niakatra savony pepena rehetrarehetra savony zao raha ohatra indrimo fotsiny zao 700 dia zao lasa 400. Araka ny fomba fijeriny pahaiary Hugues Johnson anisany mahatonga ny fiakaran'ny vidin'entana amin'ny ankapobeny ny fiakaran'ny vidim-bary. Ahina hiakatra ny tany sy fandriam-pahalemana eto amin'ny firenena raha tsy misy fanamahivanana ny vidim-piainana. Mahagaga ihany ilay satria amin'izao le voalohany taona izao tokony hidina le vidin'entana satria efa tsy dia manam-bola ny olona. Fa le fiakaran'ny vidin'entana mino fa be dia manam-bola zany ny malagasy. Satria raha tsy manam-bola izy dia ny dikan'izany tsy afaka mividy dia voatery tsy maintsy manena amin'ny vidin'entana ny olona. Fa mino fa ny fiakaran'ny vidim-bary no mahatonga an'ilay izy hoe mahatonga ny olona hafa mampiakatra ny vidin'entana koa satria le vidim-bary no ivony ny vidin-javatra eto Madagasikara. Ka raha vao miakatra le vidim-bary dia ny mpivarotra tongolo sy mivarotra voatabia koa zany ampiakatra an'ilay izy mba ahafahany mividy vary ohatra n'ilay teo. Ohatra ny hoe 3 kapoaka ohatra ny vary ataon'ny andrahoana isan'andro dia mitady an'ilay vary 3 kapoaka iny koa izy amin'ny vidin'entana hafa. Dia izay no mahatonga an'ilay izy hoe miara-miakatra ilay izy. Fa rehefa amin'ny vidim-bary zany midina dia tokony midina ary io mahagaga satria efa nomboka hiakatra zao ny vary aloha dia efa maninona no tsy midina le vidin'entana. Ka le olona zany arakaraka le olona. Raha misy olona zany hoe miakatra le vidiny dia miakatra avo roa eny ny asa ataony. Misy olona mety miakatra ny tsy fandriam-pahalemana. Andrasany ity pahaiary ity ihany koa ny fametrahana paikady maharitra entin'ny fitondram-panjakana manoloana ny Covid-19 miankina amin'ny fahafehezana izany mantsy ny sosialim-bahoaka sy ny lafiny ara-toe-karena tsy mbola novaliany ny fitondram-panjakana nefa izany hatreto. Izy miteny an'ilay hoe misy an'ilay plan émergence Madagasikara. Ny anazy hoe miteny an'ilay plan émergence Madagasikara izy. Fa ny anazy hoe inona ny politika hoentina manatanteraka an'ilay plan d'émergence Madagasikara satria raha ohatra hoe plan fotsiny ny ataonao raha tsisy politika ilay izy dia tsy mety. Dia io zany tsy maintsy misy hoe inona avy le secteur d'activité ahafahany manao an'le izy dia satria misy siatrasa zany ohatra ny tourisme zao tsy mieritreritra tourisme andeha zany mandra-pahatonga ny volana Ona septambra tsisy mieritreritra an'izany. Fa inona le secteur d'activité ahoana Ambatovy Roviana no iverina hiasa misy zavatra be tabe zany tsy maintsy mipetraka amin'izay. Dia inona no atao mba ahafahana Ambatovy sy QMM miasa ahoana no avin'le grandes entreprises minières ohatra ny sinoa any Solala ny any Atsimo ahoana le fandehan'ireo ho avelamanao ireo sa tsy avelamanao. Izany rehetrarehetra izany tokony tsy maintsy resahana daholo. Mbola mikatso tao masina ny andiana varina farina vaovao niditra tamin'ity taona ity izay antony tsy mampipaka amin'ny vatana izany amin'ny mpanjifa. Nitaky ny andoavan'ny fanjakana ny fanampinana mpanantenaina ireo mpampianatra frama manerana ny nosy tsy ampivelomana ntsony hoy izy ireo ny karama izay iantsoroany ireo ray aman-dren'ny mpianatra tsy afaka najanona ny fampianarana nefa ireo mpampianatra ireo no ny fitsonjovana ireo mpianatra ihany koa arivo sy 7 ariary isam-bolana ao anatin'ny 10 volana ny tokony horaisina izay mbola tsy naraisana na dia ariary aza hatramin'izao raha ny fitarainan'ireo mpampianatra ireo ana hoe tsika fanairana ireo mpampianatra frama miaraka amin'ny sendika entina mitaky izay zony izy ireo izay nanangona ny vaovao feno aja Ariana sy Anja Rakotondraina.
Tamin'ny volana desambra no nampanantena ny minisitry ny fanabeazam-pirenena fa omena fanampiana ireo mpampianatra iantoan'ny iray aman-dreny anivon'ny sekolim-panjakana na ireo mpampianatra FRAM anampiana azy ireo ara-tsosialy. Isan'ireo famahana olana nambaran'ny fanjakana izany saingy mbola tsy nateraka hatramin'izao. Miandry fantratra io fanampiana io anefa ireo mpampianatra ireo. Tena misy fiantraikany be da be tokoa eo amin'ny fiainana andavanandro le tsy fandraisana le vola zany hoe le izy moa zany tsy karana fa ohatrany hoe fanampian'ny fanjakana dia tena hitany be satria ohatrana manokana zany zao hoe mananjanaka mianatra manofa trano ianao tsy maintsy misakafo ohatrany olona rehetrarehetra dia tena mijaly tena mijaly zanaka sahirana ny akabeazan'ny olona mianatra eny amin'ny sekolim-panjakana dia ohatrany hoe malahelo zany raha ohatra hoe ry zareo no atao santazy amin'izy fa dia hoe maninaitra ny tompona andraikitra maheva zany mba hijery farak'izay haingana ny vahaolana ao atolotra mpampianatra FRAM fa tena marary tena marary. Ho an'ny zava-kanto kely andrefana ohatra tsy mahazo subvention avy amin'ny fanjakana avokoa ireo mpampianatra karamaindray aman-dreny mpianatra. Manodidina ny 2,5 alina no isa tsy ofisialy ny mpampianatra FRAM azon'ny syndicat Fisemare tao amin'ny fahafianadian'ny fampianarana eto Madagasikara. Tsy mirotsaka ara-dalàna ihany koa etsy ankilan'ny subvention ho an'ireo mahazo izany. Nambara ny minisitra tamin'ny desambra nanambara mazava izy fa hoe omena izay zavatra izay aingana arak'izay azo atao. Isika amin'ny androandroany zao zany dia mbola tsy tonga eny am-pelatanana izay zavatra izay. Ny vola tonga eny ary rehefa nanao fanadihadiana izay nanivon'ny mpampianatra dia kely zany lay subventionné. Mana caractère alimentaire zany ny karama. Aminay tsy mety ary fanaovana tsinitsinina maolona amin'ireo mpampianatra ireo ny tsy fanomezana an'izay karama izay miendrika caractère alimentaire izay ary everina fa hoe tsy tokony ministera fanabeazam-pirenena tsy tokony fanjakana izay efa mijoro ara-dalàna amintsika amin'iteny zao fa tsy sanatria hoe mbola teteza mita itsika no hijery lafin-javatra tena mahasahana sosialy lehibe ohatr'izany. Miteraka tsy filaminana ara-tsaina ho an'ireo mpampianatra ny fandisona fanantenana azy ireo araka ny fanazavana. Isy ny asika fanahana ho atao mandeha Madagasikara amin'ny 20 sy 20 janoary ho avy izao. Zon'ny syndicat tsy azo sankatsakana anenjehana ankolaka na mivantana azy ireo ity hetsika ity. Journée de réflexion no atao andinihana ny ho avy ny fampianarana sy ny famerana ny lanjany indray fa ihany koa ny fanangonana ireo antontan-kevitra tokony hoentin'ny fanjakana any amin'ny mpamatsy vola sy ny anteminera roa misy eto Madagasikara. Notoloran'ny filoham-pirenena mari-pakasitrahana manokana ireo mpianatra miisa 980 mendrika indrindra tamin'ireo fanadinam-panjakana miisa 3 izay nitanterahana tamin'ny taondasa teny amin'ny lapam-panjakana teny Avolonana natanterahana izay lanonana izay anampy amin'ny fanatanterahana ny toy ny fianaran'ireo mpianatra ireo ny fitondram-panjakana ary dia anatin'ny ezakisa-taona ny fakasitrahana ireo mpianatra mendrika rehetra ao anatiny zany ihany koa nefa ireo mpampianatra izay isan'ny nanao ny ezaka rehetra atafitana ireo mpianatra ireo notolorina marobonay pirenena ary ireo mpampianatra ireo mendrika indrindra tamin'ny taom-pianarana 20 lasa teo izy ireo araka ity vaovao nangony Fenoaja Ariana sy Anja Rakotondray Nimty. Reharehan'ny Madagasikara hoy ny filoham-pirenena ny fanahana tanora sy ankizy manam-pahaizana toa ireo 920 mianadahy mpianatra mendrika indrindra manerana ny nosy ny taondasa. Vokatra nampitolagaga ny rehetra tetỳ amin'ny lapan'ny Avoalohandroany tamin'ny fanadinana CEPE. Aotra faingo ray monja no tsy na 20 amin'ny 20 ny naoty azon'ireo mpianatra voalohany sy faharoa avy an'ny Bekily sy Brickaville. Ho an'ny fanadinana BEPC 17,7 ny larana voalohany avy an'ny Betafo ary 17,10 kosa ny faharoa avy an'ny Tomasina. 17,12 amin'ny 20 ny salanisa ambony indrindra tamin'ny fanadinana baccalauréat mpianatra avy eo amin'ny Marimanjaka Andohalo. Faharoa kosa 17,12 amin'ny 20 mpianatra ao amin'ny sekoly miaramila ao Fianaratsoa. Tsy dia mahazo mivoaka loatra zay rehefa midy eo amin'ny camp dia tsy dia nanahirana anay dia misy confinement ary fa dia nianatra tsara foana izahay. Misy foana ny vokatra rehefa miezaka sy mianatra tsara fa tsy hoe rehefa aty amin'ny endrenivohitra ihany no mahazo valosoa rehefa mianatra fa rehefa miezaka misy valony foana io na ela na aingana.
nomena fitaovam-pianarana feno sy malim-pankasitrahana ireo mpianatra rehetra ary tahinim-bola entina hiatrehana ny taom-pianarana. Nahazo bisikileta avokoa ireo mpianatra afaka fanadinana BEPC. Noho izany dia afaka no apetaka amin'ny ankizy rehetra milofosa, mahereza, mazotoa mianatra fa izay batony tsy maharaka ny namana. Ary namako zao tsy bady mihitsy fa lasa lavitra ary namako zao no reharehany fireneny, namako zao no iry andray andraikitra andray anjara amin'ny fampandrosoana amin'ity fireneny ity ao aoriana kely ao. Ny fitondram-panjakana na ny tenako manokana dia manohana ranan-dava ary manampy ny ankizy sy ireo mpampianatra malagasy indrindra moa zany ireo mpanabe rehetra manerana ny nosy. Notolorana maliboninaitra ihany koa ireo mpampianatra nanana ny mampiavaka azy teo amin'ny lafiny fanabeazana. Ny iray tamin'izy 70 nahazo ny Chevalier de l'Ordre National, tao ireo nahazo ny Ordre de Mérite ary ihany koa nahazo ny medaly limo avy amin'ny fitondrana malagasy. Nofarana tamin'ny fiarahana misakafo ity lanonana natokana ho an'ireo mpianatra mendrika indrindra ity izay mbola hitohy araka ny fanazavana. Mpisitraka tao anatin'ny tetikasa sangany sy voafehiko moa ireny mpianatra sy mpampianatra izay nomena mari-pakasitrahana ireny manodidina ny zato eo izy ireo. Araka izany no ny sitraka izay nomena izay mari-boninahitra sy mari-pakasitrahana izay taoriny fitetezana ireo toerana isan'ny manatantara teto amin'ny faritra Analamanga ho an'ny tontolo andro omaly. Taorina ny fahatongavan'izy ireo teto Antananarivo dia namarana ny fandaram-potoana teny amin'ny plaza Ampeflo izy ireo niaraka nijery horonan-tsary ary dia nitarika ny fotoana nijery izay horonan-tsary mihetsika teny amin'ny plaza izay ny ministry ny fanabeazam-pirenena ho arantsika tahaka izao kosa ny vaovao mandidina izay. Ny alohavan'ny fistahana kely ny latabatra sy ny W ny lanonana ofisialy natrehan'ireo mpisitraka ny tetikasa sangany sy voafehiko. Fendefeny ny fandaharam-potoana ho an'ireo mpianatra sy mpampianatra tao anatin'ny 3 andro lasa izay. Raha ho an'ny omaly manokana dia teny amin'ny plaza Ampeflo no namaranan'izy ireo ny tontolo andro. Nakafy ny horonan-tsary isan'ireo mbola malaza amin'izao fotoana izao. Izy ireo niaraka tamin'ny ministra Pia Saondrary Malala Marie Michel. Tamin'ny endriny 3D ny Mulan nianoka tanteraka tao anatin'izany ireo mpanabe sy mpianatra izay nomen'ny plaza Popcorn sy zava-pisotro manala etaeta maimaim-poana ihany koa. Avy any Mananjary, faritany Vatovavito Finana. Voalohany tamin'ny faritra Vatovavito Finana, tamin'ny Baka. Tamin'ny relevé zao 17,14. Nahafinaritra ka sady falitra hatria voalohany tamin'ny fiainana nahita raha karaha-tao. Avy any faritra Sofia. Seconde zao fa voalohany 17,78. Eny cinéma teo Mulan. Faly be sady manaitatra le izy no mahafinaritra dia mampime. Trao zay vao niditra tao anaty salle de cinéma ohatran'ito. Zay ary vao niditra tao anaty plaza vao nahita an'ilay toerana koa. Manaitra dia mba hoe miova amin'ny mahazatra dia mahafinaritra koa. Sady tsara be leko popcorn. Tsy mora ny nahazoana vokatra tsara ho ireo mpampianatra. Niavaka ny taom-pianarana teo satria nampisy fetraka angoavana tamin'ny fomba fampianaran'izy ireo. Ny fietrehana ny krizy ara-pahasalamana. Rary ny ihany koa nomena fankasitrahana ireo mpanabe vinahitana ny fahombiazana reto mpianatra ireto. Ny fietrehana ny taom-pianarana tamin'ny ny amena ara-pahasalamana aloha dia mafimafy ihany. Satria voalohany indrindra dia ilay fanazarana ny ankizy hitondra ilay kasiposy. Satria zany ianao isan'andro dia manao moral foana zany ny hoe manetana anazy zany ny hoe voka drasy ateraka an'io raha ohatra ka tsy manao anazy. Dia manaraka an'izay ihany koa zany dia ilay ireo fanatanterahana nyreny fepetra rehetra izay sorohana an'io aretina io zany dia verimberina isan'andro aloha taloha tamin'ny voalohan-dohany. Fa rehefa taty aoriana zany dia tsy dia mamerina isan'andro tsony ianao fa mba hoe une fois par semaine
satria fa ohatra hoe zavatra niainana zany le izy dia ohatra nefa nandeha ho azy fandroany izao nitetika asa sangany sy voafehiko nankasitrahany ireo mendrika indrindra tamin'ny mpianatra sy mpampianatra manerana nosy tsy hijanona hatreo ny hetsika tahaka izao hoy ny misitry ny fanabeazam-pirenena satria manampy betsaka sy mampirisika ireo mpianatra sy mpampianatra hampiakatra hatrany ny lenta ny fampianarana isaky ny faritra zany no nangalana azy ireo dia ny ankizy anisany nahazo nonotsy moyen général ambony indrindra anatin'ny faritra anankiray amin'ny CEPE BEPC sy ny baka no nampiakarina tatsia mandritra ny telo andro dia ireo mpampianatra izay ohatra hoe prof de mathématique nazahoany ankizy noty farany ambony indrindra izay koa zany ohatra no nampiakarina ankoatra ny teny amin'ny plaza Ampeflo izay mpiara-miasa akaika ministera ny fanabeazam-pirenena dia nitsidika ny rovana Ambomanga ny valan-javaboary tao Tsimbazaza sy sekoly ambony tsy miankina insika eo ihany koa ireo mpisitraka ny tetikasa omaly nanolotra vahaolana foezaka sy vonjy maika camion citerne misa telo entina amahana ny olan'ny rano eto Antananarivo renivohitra ny ministeran'ny rano sy ny fidiovana ary ny fanadiovana mahazaka rano 5.0 metatra toratelo tsirairay avy ireo fitaovana ireo ary dia amatsiana ireo siny ben-drano misa 520 efa miparitaka any amin'ny faritra tena misedry izay olana eo amin'ny tsy fisin-drano izay aharitra eritaona ny fampiasan'ny jirama an'ireo camion citerne ireo enoy ny fanazavany Aina Rabarso sy Anja Rakotondraina. Misedra olana amin'ny tsy fisian'ny rano amin'izao fotoana izao ny mponina Antananarivo renivohitra. Isan'ny mahatonga izany tsy fahampian'ny rotsan-korana no sady manampitrotraka ihany koa ny fahasimbany tontolo iainana hoy ny ministry ny rano sy ny fidiovana ary ny fanadiovana. Nisy araka izany ny vahaolana foezaka nentin'izy ireo hanampiana ny jirama amahana izany. Camion citerne miisa 3 ary mahazaka rano 5.0 metatra toratelo tsirairay avy no natolotra amatsiana ireo siny ben-drano ho 520 izay efa miparitaka manerana ireo faritra tena ianjadiana izay fahatapahan-drano izay eto Antananarivo. Tsy mora ny fanaovan-javatra, tsy mora ny fanatanterahana ny tetikasa fa nazanana dia fa miroso hatrany itsika ao anatin'izay fametrahana ny fepetra amin'ny amehana araky ny hitanareo eto izao dia raha betsaka hoe tsy voavatsy ilay sinibe nitondra nisy rano dia manomboka izao manao fanamby izahay mametraka amin'reto fanomezana nyreto fitaovana reto ho an'ny orinasa jirama mba hamahana nyreny famatsiana nyreny sinibe ndrano mipetraka eraka mifokotany izay 520 izy ireny mba tsy ho tapaka ahafahana ialana amin'izao amehana zao. Vahaolana vonjimaika ihany ity famatsin-drano amin'ny alalan'ny siny ben-drano ity satria eritaona ihany ny faharetany. Andalam-panatanterahana ny vahaolana mahatra ihany koa nefa ankehitriny ny fitondram-panjakana izay andrasana ny vokatra izany. Raha ny fantatra mantsy iray hetsy metatra toratelo ny filan-drano tsy ampy eto Antananarivo renivohitra. Vinaina ho feno amin'ny faran'ny volana febroary ho avy io izany araka ny nambaran'ny ministra tompon'andraikitra hatrany. Ny vahaolana maharitra dia tsy maintsy eritreretina foana ao ny paikady ary zay raha hieritreritra n'ilay hoe pays émergent isika dia mametraka an'ilay vahaolana maharitra ao anatin'izay vahaolana maharitra zay dia fijerena ny tontolo iainana tsy vitan'ny orinasa jirama irery, tsy vita ministeran'ny rano irery ny fiarovana nyreny sandrika reny fa miaraka amin'ireo ministera rehetra ao ny ministeran'ny tontolo iainana ao ny fanajariana ny tany ihany koa ao koa ny décentralisation satria raha jerevantsika dia potika tanteraka ny sandrika ary zany tsy vitan'olo-kafa fa vitantsika olombelona ihany ny fampitehan'ireny sandrika reny ao ireo mikapa hazo ao ireo mandoro tanety ary ireny no miantoka ny loharanonsika izany. Tamin'ny fanoloran'ny ministeran'ny rano sy ny fidiovana ary ny fanadiovana ireo camion citerne teo anivon'ny jirama mandro seza androany no mamafisina hatrany fa miisa 2 ny lafin'ny zavatra tsy maintsy mifameno ny fiatrehana ny amehana sy ny fanombohana ny tetikasa lavitrezaka fanatsarana ny fahazoan'ny daholobe rano fisotro madio.
mitaky ny anaovana fanadihadiana n'ireo olona voasaringotra tamin'ny fandrombana aseho tao amin'ny orinasa Kromita Malagasy ny sendikany mpiasa ao amin'ity orinasa ity antony tonga ny fikatsoan'ny orinasa mantsy ny fahaverezana vola izay hatrany amin'ny 100 lavitrisa ariary sy fatiantoka 7.3 lavitrisa ariary raha ny fanadihadiana nataon'ny mpitantana ankehitriny. Hoy ny fanazavany ireo sendika tsy afaka mihodina amin'ny laony ny orinasa raha toa ka tsy misy ny fidiram-bola ahafahana mandoaram-potoana ny karaman'ireo mpiasa. Ny sendika izay manohana ny fikaroham-baolana nataon'ny fitantanana amin'izao fotoana. Piardina Razafindramana sy Adolphe Rakotinay. Taoriny ny fitakiana lavareny tamin'ny karaman'ireo mpiasa eny anivon'ny Kromita Malagasy dia mangataka ny anohizana ny fikarohana ireo tompony andraikitra tamin'ny fandrombana niseho tao amin'ny orinasa izy ireo androany. Voalaza ny solotenan'ny mpiasa fa anisan'ny olana lehibe nampikatso ny orinasa ka nahatonga ny karaman'izy ireo tsy voaloha ny fahaverezam-bola mitetina 1.1 lavitrisa ariary sy ny fatiantoka 7.3 lavitrisa ariary izay ny afara ihany koa tamin'ny fikatsoan'ny orinasa. Tsy anaiky izy ireo raha tsy hita ny marina mahakasika io, heverina ho fanodikodonam-bola niseho tao amin'ny orinasa io. Araka ny voalaza dia efa nisy ny tratra dia efa nisy ny miditra-ponja tamin'ny fanadihadiana izay ka ny anohizana an'izay no tadiavin'ny solitenam-piasa sy ny mpiasa zany satria tsy rariny zany orinasa-mpanjakana ty nisy ny famokarana nefa nisy ny fatiantoka sy ny alatra ao anatin'ny orinasa ty. Ny fidinan'ny orinasa no tena vahaolana maritra zay ny tena tadiavin'ny mpiasa. Nisy ny fanomezana ny karama isaorana fanjakana zany fa ny vahaolana maritra dia mifanodinan'ny orinasa ahafahan'ny mpiasa mandray karama tsy tapaka isam-bolana sy mameno complément ny karama izay mbola tsy voalay satria ambara amintsika fa ndomeko volana karama tsy azo dia misy zany dia mba hamezana ny ambiny izay sy ny iverenan'ny tombontsoan'ny mpiasa ara-dalàna. Nambara ny CTM androany fa tsy manara-dalàna ny fitakiana ireo mpiasa sasany. Ity rafitra ity izay manampy ary miara-manangana paikady hitadiavana vahaolana nampanantena hitady izay vahaolana maharitra izay izy ireo ahafahana mampiodina ny orinasa. Ka fantatsika fa anisany hery stratégique ananantsika ny fananana arenan-kibony tany nefa ny orinasa izay mitrandraka ny arenan-kibony tany eto amintsika mandalo fasairanana dia manentana ny mpiombonantoka rehetrarehetra moa zany anatin'izay ny fanjakana ny mpiasa mba hifanolotanana amin'ny fitadiavana vahaolana maharitra ao anatin'ny fifampidinihana. Ny fifampidinihana ara-tsosialy no paikady faefatra napetraky ny OIT hoentina mamaha ny olana hitadiavana ny vahaolana maharitra amin'ny olana anankiray eo amin'ny sehatra anankiray. Efa nahazo ny tambon-karama 3 volana ny mpiasan'ny Kromita Malagasy raha nambarany androany. Amin'izao fotoana izao efa nijery fotony orinasa Kromita Malagasy ny fanjakana sy ny mpiara-mombonantoka vaovao. Iroso amin'ny fandrafetana fifanarahana vaovao izy ireo izay anisany andraindray ny mpiasa ampodinana ny orinasa indray. Manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana kosa ny fianakaviany ilay Tatsambo izay maty notifirin'ny zandary tao Brickaville ny aliny alakamisy 7 janoary lasa teo na dia efa nisy aza ny fifampiresana teo amin'ny voakasiky ny rara dia mbola nametraka fitorinana teny anivon'ny fitsarana ny fianakaviany ilay iray mpianakaviana izay nodimandry ary voalaza fa nitovy endrika tamin'ny dahalo nanao fanafiana ny fiandohan'ny volana janoary lasa teo tao Brickaville. Nanangona ny vaovao Rémy Prudence samy tatitra izany koa sy Fenoaja Ariana sy Stéphane Rakotomalala. Tsy hipetra-potsiny ireo fianakaviany ilay Tatsambo 10 taona notifirin'ny zandary teto Brickaville ny aliny 7 janoary teo. Nametraka fitorinany anivon'ny fitsarana izy ireo malola ny toedrara miseho. Raha atao jery-todika ny zamaniseho dia tokantranona assistant parlementaire iray no nisy nanafika ny aliny 10 janoary. Nisy ny feo mandeha fa mitovy endrika amin'ny Tatsambo ny iray tamin'ireo mpanafika mitampiadiana. Tatsambo voatery no diteto tandrazana monao Sainte-Marie tamin'ny volana oktobra 2024 noho ny fiparitahan'ny valandetana coronavirus. Ity no dimandry ity mananjanaka 3 mianadahy rehefa miantsona ao Tomasina ny sambo tamin'izy amperinasa dia fanaony ny mandeha ao Brickaville mamangy fianakaviana ka ny 9 janoary izy no tonga tao. Nandritra ny fampiresana teo amin'ny ity no dimandry ity sy ny mpitandro ny filaminana ary ny olona niaran'ny fanafiana no nitranga ny loza.
voatifitry ny zanjary teo amin'ny tendany sy ny fony ilay ram-pianakaviana. Efa nisy fandaminana nataon'ny ray aman-dreny sy ny tompona andraikitra tao Brickaville miaraka taty amin'ny gendarmerie, ny chef district, ny maire, ny député de Madagascar tao Brickaville miaraka amin'ny fianakaviana Manamanjo dia efa nisy ny taratasy fitoriana zay napetraky nireo fianakaviana reo ary vao omaly zay taratasy zay no tonga am-pelatana amin'ny gendarmerie ka efa miroso amin'ny famotorana atsika amin'izao. Fa miroso tanteraka amin'ny famotorana ary ny fitsarana ihany no afaka manambara hoe iza no meloka la iza ny diso. Nampitandrina ny vahoaka amin'ny fikasana anafika tobina isambotra ny mpitandro ny filaminana amin'ny tranga toy ireny ny lehiben'ny vondro-tobim-pileovan'ny zandarmaria ao amin'ny faritra Atsinanana no mariny fa voalalany lalàna izany. Maresaka ny Frantsa mikasika ny fiparitahan'ny Covid-19 sy ny fepetra izay noraisiny la Frantsa alohan'ny amin'ny enora ariva ihany no fotoana ahafahan'ny olom-pirenena frantsay rehetra mivezivezy raha ny fanambarana izay nataon'ny Premier ministre frantsay Jean Castex ho an'ny omaly ary dia ho arahantsika ato anatin'ity vaovao manaraka ity ny andindiny izay. Sur l'ensemble du territoire métropolitain, le couvre-feu s'appliquera à compter de 18 heures. Araka ny fanambarana izay nataon'ny Premier ministre frantsay Jean Castex omaly alakamisy 7 janoary dia nitarina hatramin'ny 9 ariva ny fepitaona ahafahan'ireo frantsay mivezivezy manerana ny la Frantsa iray manontolo. Fepetra miatra manomboka ny sabotsy 9 janoary io avy izao ary manakery mandritra ny 5 andro farafahakeliny aloha hatreto. Vous le savez, cette disposition s'applique. Mitatra manomboka amin'ny 9 ariva ny tsy fahazona mivezivezy ala manerana ny faritany rehetra eto Frantsa. Miatomboka ny sabotsy izao zany ary mandritra ny 15 andro eo. Mandray izao fepetra izao ny fanjakana noho ny fahitana ny fisondrotan'ny isa ambony manerana ireo departemanta rehetra misy 20 ny herinandro lasa teo. Pourquoi ce choix? Hita ihany koa fanandaitra ity fepetra ity rehefa nampiarina tamin'ireo departemanta hafa teo aloha ho hiatrany ny Premier ministre. Ankoatr'izay dia ireo orinasa maniry ny ampitombo ny ora iasany no amita izany amin'ny ora fisakafoana atoandro isaky ny alahady satria tsy maintsy mikatona avokoa ny orinasa rehetra amin'ny 9 ariva. Ireo rehetra ireo no atao dia mba tsy ampikatsona ny raharaha ary atao hikarena ao Frantsa sy entina analefahana ihany koa ny krizy ara-tsosialy izay isan'ny mampanahy ireo frantsay. 7 jours inférieur à l'objectif de 50 pour 100 000 habitants. Dia izay no azona roso tamin'ity androan'ity ankasitrahako ianao naharitra nijeratra amin'ny farany fampalam-baovao teto amin'ny fahitalavitra Dreaming eto amin'ny Le JT. Ny tenako dia manome fotoana ho anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. 10 taona ny rahadalana sy ny kojakozanany moteranao samsolobe oririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeana. Tranombarotra Samsol manolotra anao ny Le JT. Technospark 5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny Le JT. Techno, expect more. Découvrez l'actualité et démarrez l'année en beauté avec les peintures Soma Laval. Soma Laval, embellir durablement. Niveau d'habits en boîte bravo. Mouja Kalakajay. Mettez-moi la zata fraîche.